Bijouterie Pantsoa manolotra anao ny Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, mira ny ankohonana. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 10 centilitatra. Média, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Ankafizony Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsanainy fasiva ambin'ny folo ny volana martsa faly miarabanao tonga soa indray atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ireto ny lohatentsika. Raha ny antotany savonjy maika navoaka ny BNGRC dia misy 17 ireo olona maty vokatry ny rivo-doza Eliakim teto amintsika. Manao antsoavo amin'ny député rehetra mba tsy handany ilay lalana feny fifidianana ireo solombavam-bahoaka mapara tim ary ireo mahaleo tena eny anivony anteny beram-pirenena. Ny tokona nanomboka androany mandra-pivaly ny fitakiana izy ireo ny mpandrarany fonja rehetra manerana ny nosy mivondrona ao anatin'ny SPAPM. Ary any ivelany fanefatra izao no lany filoham-pirenena Rosiana i Vladimir Poutine. Eny ary satsiona vaovao ireo tompoko lahy sy tompoko vavy anasana anao anaraka hatramin'ny farany indray ity fampalalam-baovao ity. Ao anatin'ny tapany faharoa no ijerevantsika ny zanam-pandaharana fanatanjahantena ho ianao ary insolite. Ao anatin'ny actu kosa ao anatin'ny havaka ao ihany koa ny tsy zanam-pandaharana fa vaovao mikasika ny trangam-piarahamonina sy ny fanabeazana ary ny fampianarana amin'ny ankapobeny sy hiaran'olitra aminao ny actu sy ny laune ary ny tenako sy miora miaran-jatovo. Nandalo ny rivo-doza Eliakim ary namela takaitra tamin'ny faritra maro teto Madagasikara. Tamin'ny ankapobeny raha ny salanisa farany navoaka ny birao nasionaly misana ny loza voajanahary dia 17 ireo olona namony ainy ary manodidina ny 4,1 ireo traboina mitatra ny antotany safara mikasika izay Rinandre Malala sy Zorandre Atsalama. 17 ny olona maty vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza Eliakim ny farany herinandro teo, manodidina ny 4,1 ny traboina, olona manodidina ny 490 ihany koa no voaterina afindra-toerana no fiakaran-drano. Trano manodidina ny 490 no tondra-drano ary manodidina ny 500 no rava tanteraka. Ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo, Atsinana, Diana, Sofia ary Vatovafitofinany no tena nitondra fahasinana nandritra izany. Efa miantrana ny toerana ihany koa ny solitena ny birao nasionaly misana ny loza voajanahary mandrindra ny famondrana ireo tsy manan-kialofana. Sekoly maro tao amin'ny idiran'ny Analanjorofo ihany koa no nitondra fahaisana no fandalovan'ny Eliakim. 7 ireo rava tanteraka ary 7 no simba amin'ny apahany. Marina fa omaly atoandro no nivoaka an-dranomasina i Eliakim tao Toamasina faharoa. Toy an'izay indrindra dia tapaka ihany koa ny lalana mampitohy ny Ambanja sy Ambilobe any amin'ny lalam-pirenena fahaenina mitoka-monina ny faritry Diana. Ankoatra izay voasemasemana ihany koa ny fifamoivoizana mampitohy Antananarivo amin'ny Toamasina. Ankehitriny efa miroso amin'ny fanarenana ireo lalam-pirenena tapaka ny ministeran'ny asa vaventy nanao ny fanadihadiana mahakasika izay Rinandre Malala sy Zorandre Atsalama hatrany. Drafitra asa maro no simba vokatry ny oran'ny kija ny farany herinandro teo. Anisan'ny goavana indrindra ny fahatapahany lalana mampitohy any Ambanja amin'ny Ambilobe amin'ny lalam-pirenena fahaenina. Raha ny fantatra, efatra ny fahatapahana ao anatin'ny halavirana 7,9 kilometatra, ny iray eo amin'ny PK 7,9 sy 700, eo amin'ny tetezana Tanambao Nankirika, ny faharoa kosa ao Antsasatrana,
CPK 220 ny tena sarotra zany dia nytiany tetezana ankiniky satria tamin'ny voalohany izy pont 21 metatra ny refesana omaly ariva teo eo amin'ny 30 metatra eo ny amin'izao fotoana zao izy efa 50 metatra ny fisokafany zany hoe zany dia tena asagoavana be ty fa atomboka aloha zany ny anarenana zay azo tonga dia anjaina avy hatrany. ankoatra ny any amin'ny lalam-pirenena fahaenina tapaka ihany koa ny lalam-pirenena faharoa nisy ny fiotsahan'ny tany ary nanakana ny fivezivezena any toerana manoloana izany hiezaka metraka foto-drafitra sa ahafahana mamerina fifamezivezena ministeran'ny asa vaventy miantso amin'ny fikajiana ny ala ihany koa izy ireo mba tsy hahatonga ny tahaka izao. Ny pasify ny changement climatique dia tena miantraika tokoa izy amin'izao fotoana zao zany hoe ny fanapahana hazo ny fanambanana tontolo iainana dia zao nefa ny zavatra sombatana izay miteraka fahasimbany lalandram-pirenena amin'izao fotoana zao lasa tapaka dia lasa sahirana ny lafiny économie any amin'ny faritra avaratra any amin'ny faritra mananara zona ranivongo any amin'ny lalam-pirenena faharoa Pasimbe sy ny rehetrarehetra ireny zany. Ho an'ny lalam-pirenena faharoa no ezahana novitaina omaly alina ny famerenana fifamezivezena raha toa ka mbola mila herinandro ny fanarenana vonjomaika ny lalam-pirenena fahaenina. Fa efa tsy misy fiatraikana amin'ny toetrandro eto Madagasikara intsony ilay rivo-doza Eliakim. Amin'izao fotoana izao raha ny fanazavany teknisiana dia tany amin'ny 300 kilometatra mahery atsimo atsinanany farafangana no misy azy ary tokony ho tamin'ny 10 ramarana teo izy no efa mivoaka an-dranomasina tanteraka mbola any amin'ny farany volana aprily any anefa vao mifarana ny vanim-potoanany rivo-doza ka mety mbola isy rivo-doza akasika antsika ihany noho izany araka ny vinavinan'ireo teknisiana ny sampana mampamatatra ny toetrandro tafaresaka tamin'ny Sonia Andrenirina sy Kasambola Manana. Efa lasa lavitra ny Madagasikara ilay rivo-doza Eliakim amin'izao fotoana. Raha ny fanazavany teknisiana dia tany amin'ny 300 kilometatra mahery atsimo atsinana ny farafangana no nisy azy androany tokony ho tamin'ny 10 ramaraina. Efa niala avokoa noho izany ny filazana fanairana amin'ireo faritra rehetra ankoatra ny ao amin'ny faritry Vadovavy-Fitovonany izay mbola miatra ny fanairana manga. Mahakasika ny toetrandrontsika moa zany rehefa lasy Eliakim dia somary tsy dia misy maimaina daholo zany ny akamaroan'ny Madagasikara afa-tsy ny ilany andrefaniny ihany zany somary mety azo oram-baratra zany hoe iny melaka mena be iny zany ny akotr'izay zany dia somary maimaina ao anatin'ny 3 andro. Torako izay koa zany ny température dia manodidididina ho an'Antananarivo zany dia manodidina eo amin'ny 9 ny ambany indrindra ary 20 ny ambony indrindra. Mbola any amin'ny faraparan'ny volana aprily ihany moa vao mifarana tanteraka ny vanim-potoanan'ny rivo-doza eto Madagasikara. Mety mbola isy rivo-doza ahakasika antsika nefa mandra-pahatonga izany araka ny vinavinan'ireo teknisiany etỳ Ampandrinomby ihany. Ny fotoam-pavaratra kosa efa manomboka amin'ny faraparana na izany azy mbola mitohy ny rotsakorana. Raha ny volana maritra dia efa maraparana ny fahavaratsika satria araka ny voalaza ny tena aty fahavaratra zany dia ny janoary sy ny febroary manomboka any amin'ny maritra zany tsika efa somary maivamaivana ny orana zany kory tsy midika hoe afaka tanteraka ny orana fa tena mbola ao anatin'ny fahavaratra ihany tsika. Any amin'ny fisasahan'ny volana aprily any kosa no miditra ao anatin'ny vaninandro manasa taona isika na ny intersaison ka somary ivadibadika ny toetrandro. Lafim-baovao politika trangam-piarahamonina ary fanabeazana no jerevantsika ao anatin'ny actu ndesento ao anatin'ny dokam-barotra fohy isika. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao anohy ny fotoantsika hijery ny actu tokony fidinina ny talata izao eny Tsimbazaza ny volavolan-dalàna fehizoro momba ny fifidianana sy ny fitsapahakevim-bahoaka. Amin'izao fotoana izao nefa dia manao antsoavo amin'ny solombavambahoaka rehetra mba tsy handany ilay lalàna amin'ny feny fifidianana ireo solombavambahoaka avy amin'ny Mapara, Tim ary ireo maleo tena eny Tsimbazaza ambaran'izy ireo fa feny kajikajy politika ampiteraka korontana ny fifidianana izany lalàna izany. Fitsanifa nefa izy ireo raha ny fanombanan'ireo solombavambahoaka momba ny fitondrana ka mitady hevitra tsy hampandany ny lalàna mba ho tombontsoa an'olon-tokana. Jerry Edouard sy Dolphe Rakotonienne.
nokasaina ho atao tamin'ny 7 ora maraina na emotra tamin'ny 1:20 ora ka nototosa ihany sy tamin'ny 3 ora tolakandro ny fanambarana nataon'ireo député mapara tim sy mahaleo tena sasany fotoatin'izany ny antso nataon'izy ireo tamin'ny solombavam-bahoaka hafa mba tsy handany ilay lalàna amin'ny feny fifidianana ny talata izao katsikatso politika no ambadika ireo andinin-dalàna ho hiatrana izy ireo manoloana izany trangan-javatra izany raha toa ka lany tsy nasiam-panivana aty antenimera-pirenena ny lalàna io dia tompona andraikitra feny amin'izay mety isiany korontana eto amin'ny firenena ny fanjakana izay namolavola ny lalàna io sy ny député izay mety voasarika noho ny antony tsy fantatra ka mifidy an'io volavolan-dalàna mitera-doza io hafana ny ady hevitra ny talata izao mialohan'ny hirosona amin'ny fandanian'ilay lalàna moa ve responsable any fikorontanana indray ihany koa ve ho an'izay député tsy mandany an'ilay lalàna raha ohatra zay ny hitondrantsika azy fa samy manana ny fomba fijeriny io samy fomba manana ny analyziny io fa zahay reto a samy solombavam-bahoaka lany amin'ny circonscription misy anay zany hoe ny lalàna rehetra tsisy olona hoe andehanao zavatra amofady eto amin'ny firenena fa zavatra tsara misy tsy mety hitanao dia amboarina tsara iny fa tsy hoe io lalàna io no lazaina fa mety hiteraka korotana mpiatiny malagasy nisy ny fanovana na amendement maromaro izay natao nandritry ny asambao-miera anisan'izany ny fitakinan'ny bilitalarana faharoan'ireo kandida izay latsaka ho fidiana ho filoham-pirenena ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no tokony hitaka izany ho ireto solombavam-bahoaka reto fiarovana tombontsoa no mitokana kosa ny fahitan'ireo député hafa izany fanamariana izany lalàna international rehefa misazy anao a tsy nandoa impôt anao a dia olona zany a tsy mendrika hilatsaka hitondra ny tany eto amin'ny tany sy ny fanjakana ka tsy hitako no mampatahotra n'izany numéro 2 zany raha ohatra ka zany no atao ka aminay a manahaka ahy manokana tsy matahotra n'izany bulletin numéro 2 zany aho satria mahalala ny tena koa fa madio aoka koa zany mbo tsara ny vahoaka malagasy moa ve teny vahoaka malagasy hitondra azy ve zay olona maloto zay ny atsasa manilan'ireo solombavam-bahoaka no tsy maintsy mandan'ilay volavolan-dalàna fezoro raha ny voalaza ny lalàna mivonona ny hameno izany izy zany ireo député momba ny fitondrana en toute objectivité lalàna fanaraka amin'ny lalam-panorenana ary lalàna tokony ho fidina hampandaniny lalàna ny tenanay a satria nalaina ambony nalaina ambany efa nijerena zany ary zahay koa manana ny vahoaka any amin'ny misy anay dia rehefa manontany ny vahoaka misy anay koa zahay dia mety amin'ny lalàna nisy ny fanovana na amendement izay napetraka ireo solombavam-bahoaka maromaro izy ireo ka nahemotra ho diniana amin'ny manaraka ny lalàna mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka noho ny tsy fahampin'ny fotoana fa lafim-bavao hafa kosa indray tsy nahitam-boka ny dingana fampiresahana rehetra natao niaraka tamin'ny ministra fitsarana hoe ny mpandrarahany fonja noho izany dia hitokona nanomboka androany izy ireo mandra-pahavalo ny fitakin'izy ireo izay mivondrona ao anatin'ny SPAPM na ny syndicat-ny mpiasa misehatra amin'ny fandrarahany fonja ny tombontsoan'izy ireo amin'ny alalan'ny fampiakarana ny tampikarama sy ny tsy fitanilana no takin'ny SPAPM Rindra Tahiry sy misy Arazafinjatovo tapaka nandritra ny fivoriam-be tsy ara-potoana nataon'ireo sendika ny mpandrarahany fonja androany fa iamafy kokoa ny fitokoana nataon'izy ireo mitsahatra avokoa ny asa rehetra ilana azy ireo amin'ireo toerana misy mpandrarahany fonja hitsahatra manomboka androany ny fitondrana voafonja ho tsaraina sy ny fandraisan'izy ireo voafonja hiato mandra-valon'ny fitakiana ihany koa ny fitsidiana any anatiny nefa kosa zany nasy zany dia sy mbina zerenay manokana ny amin'ny maha olona ka notapanay teto ny fandehanan'ny sakafo ho an'ny voafonja dia mandeha ara-dalàna sisy sakasakana ny voafonja zay marary dia azo entina any amin'ny tobim-pahasalamana tsy mihoatry ny 900 sy 4,000 ny isan'ireo mpandrarahany fonja eto Madagasikara amin'izao fotoana ireo voafonja nefa efa mahery ny 500 sy 4 alina raha tambatra maneran'ireo fonja 220 tsy mifanatsahana ny isan'ireo gadra sy ireo mpiandry fonja manampitrotraka izany ny fahasimban'ny foto-drafitrasa andraisan'ireo voafonja raha ny fanazavan'ny SPAPM ireo rehetra ireo no mitambatra ho mampirongatra ny fahavakisan'ny fonja matetika eto sy eroa ary isan'ny ilain'izy ireo vahaolana maika
zay tokoa tsy hoe atao hoe tsy nisy zany zay miandraikitra n'izany manko andraikitry nireo staff ny mandrindra ny dispositif rehetra hanatsarana sy tsimbinana ny fandriam-pahaleman'ny fonja na any anatiny io na ny ivelany zay zavatra zay anefa na dia zany zahay syndicat dia olona tandalana manaja ny rijantena mandalana mifehy ny fanjaran'ny fonja noho izany eto zay dia mbola manamafy ary efa nambaranay amin'ireo solotenana isaparitra fa tsy maintsy tandrovana manjakariva ny fandriam-pahaleman'ny fonja mba hialana amin'ny mpanararaotra sy ny gaboraraka zay ataon'olona mety hoe te hanaratsendrika ny fomba fitakiana tambo-karama sy fanatsaran'ireo fotodrafitrasa mandray ireo voafonja tany am-boalohany no niompana ny fitakiana izy ireo ny tombo andalana nefa izany taorian'ny fampidirana ponja ny sekretera jeneraly ny syndicat ny SPAP ny fiandohan'ny volana martsa teo nazo hafana vonjy maika ny mpitsara iray ny ara-voaroroy tamin'ny naman'izy ireo no ny rara Osinarfa angatahan'ny SPAP marak'izany ny fitondrana tsy mitanila fa ny tokona tany amin'ny tribunal Antsirabe androany ireo fokon'olona Amanarivony avy any Mahaiza Manampa Ambohimanambola ary Soavana taken'izy ireo ny amitsorana tsy misy atakandro ireo 7 mpanarady omby no samboriny zandary noho ny fitazomana basy mahervaika tamin'izy maherin'ny lasa teo vavao tateriny zorabenandrasana Dreamin Antsirabe rafitra ny savorovoro androany sy tetsy amin'ny tribunal n'Antsirabe tonga narivo ny teny antoerana ireo fokon'olona avy amin'ny fikambanana firaisan-kina manatanteraka ny dinapakitra ahitana fokontany 7 eo avy amin'ny commune Mahaiza Manampa Ambohimanambola ary Soavana amin'ny distrikany Betafo no takin'izy ireo ny amitsorana ireo vatan-dehilahy 7 no samborin'ny zandary sy teny ampanarahandi ireo ambombarotra miisa 7 very tao amin'ny commune Laribian'ny Bemata amin'izy maheriny ireo olona ireo izay no samborina noho ny fitazomana basy tsy ara-dalàna sady mahervaika miisa 7 ahitana mastron tsisy iray nambaran'ny ben'ny tanàna ny Mahaiza iray amin'ireo ben'ny tanàna tonga teny antoerana fa miravoravo tanana ireo fokon'olona ny amin'ny tsy fandriam-pahalemana eny fotony za dia manentana ny olona mividy basy atao ara-taratasy kanefa zay zavatra zay dia mandalo démarche lavabe vo tonga amin'izay tanjona izay ka nohon' izay tsy fandriam-pahalemana mitranga eo amin'ny tany sy firenena eto Madagasikara zay dia mitady vahaolana zany ny olona mba herovany ny tenany sy ny fananany dia efa maromaro moa zany tamin'ny faritra Mahaiza iny no nahafaty dalo ka ireo basy atao hoe mahery vaika sy ireo atao hoe basy local reo dia azo tamin'ireo dalo maty ny fokon'olona azotsika marinina zany zavatra zany anisan'ny mampitaraina ireto fokon'olona tonga marobe ny tokona tetsy amin'ny tribunal n'Antsirabe androany ireto ihany koa moa ny niononan'ny zandary tamin'ny fisamborana ireo mpanarady ka tsy nanohizan'izy ireo intsony ny fikaroana ireo ombovery sy ireo jiolahy nanatanteraka ny asa ratsy rehefa azy ny mpanarady dia tsy ny heveriny intsony ny ombonay fa ny tondran'ireo mpanarady ireo no nahamaika azy ka zay zavatra zay dia mampalahelo ka eto dia manaitra ny tompona andraikitra rehetra isam-baratongany angatahanay zany andreo mato filoham-pirenena ny amoahana an'ireo olona ireo tsisy fepetra fa tena mijaly zahay aty ambanivohitra aty nisy moa ny fifampidiniana teo amin'ireo mpitandro filaminana sy ny solotenana ireo fokon'olona na ahafahana ny feny toetra raha izay efa nanomboka nafapana navery ny fitsarana teny amin'ny vondrotompiliovan'ny zandarmaria kosa izy 7 ireo fanohizana ny famitorana mahakasika ity raharaha ity vao ny fampianarana kosa indray androany ny famaranana nasionaly amin'ilay fifaninanana mathèse en 180 secondes arak'izay anaran'izay dia manana 3 minitra eo hanehoana asam-pikaroana ireo mpandray anjara tanjona kosa ny atonga ny asam-pikaroana hipaka mivantana amin'ny fampandrosoana eto amintsika nanatrika izay famaranana izay teny amin'ny Académie nationale Tsimbazaza miaro Rozy Ravaka sy misy Razafinjatovo
andriamanantena mahery avy amin'ny oniversité n'Antananarivo sy ny Nosy La Réunion izy no nahazo ny mari-pakasitrahany mpitsara nandritra ny famaranana nasionaly amin'ilay fifaninanana mathèse en 180 secondes. Ny fanomezan-danja ny akora biolojika eo an'ny loko fampiasa amin'ny sakafo no niompana ny asa fikarohany. Naritra 17 minitra teo no niainona ny asa pikarohany izy 7 niatrika ny famaranana teto amin'ny Akademia Nasionaly Tsimbazaza androany folakandro. Ny fantenana izay solontenan'i Madagasikara amin'ny mathèse en 180 secondes fifaninanana iraisam-pirenena miompana amin'ny fanehoana asa pikarohana mandritra ny 3 minitra. Tsy nanavahana seha-pikarohana ny fifaninanana, voaresaka teto ny lafin'ny fahasalamana, ny famokarana sy ny maro hafa. Masosivana takiana kosa ny ahatonga ilay asa pikarohana hipaka amin'ny fampandrosoana. Indrindrandrindra zany hoe inona no mety ho vokany ho an'ny fiarahamonina. Ahoana ny anazavany an'ilay terme teknika mety misy ao amin'ny fikarohana amin'ny teny tsotra ho azon'ny olona ka hoe izy tokoa ny fiantraikany amin'ny fiainana andavanandro. Natokana ho an'ny mpikaroka manana mari-pahaizana doktora ny fifaninanana mathèse en 180 secondes. Amin'ny volana septambra kosa no hiatrika ny fifaninanam-pirenena any Suisse iandriamanantena mahery izay misolitena ny Madagasikara. Ho lafin'ny fanabeazana indray io fanampina sy io fanomezan-danja ny asa sahan'ireo mpanina be manerana nosy nitotosaina androany ty teny amin'ny CEG Alasora ny fanolorana ireo kit enseignant ahitana fitaovana maro entin'ireo mpanina be manatanteraka ny asa fanabeazana. Mpampianatra miisa 304 mahery manerana an'ireo fari-piady dipam-pianarana valo eto amin'ny faritra Analamanga no nahazo tombony tamin'izany. Tsara ny manamarika fa efa andiany faefatra ity no tanterana androany ity. Isan'ireo mpanabe misitraka izany avy amin'ny Cisco Antananarivo renivohitra, Atsindrano, Avaradrano, Ambodratrimo, Andramasina, Anjorobe, Akasibe ary Manjakandrina. Ao anatin'ny fampiroboroana ny sekoly nomerika dia mbola notolorana panneau solaire miisa 7 ho an'ireo Cisco miisa 9. Ireo ihany koa ny draina Analamanga raha tsika avy hatrany ny fanampy-panazavana. Kit moa zany dia avy any amin'ny fiadidiana repoblika ary ny fitaovana sasany dia avy ao ministera satria zava-dehibe tokoa izay ataontsika hoe fijerena ny fanabeazana zay avy amin'ny hoe ny fijerena an'ireo mpanabe ireo satria ireo moa zany no tena ahafahantsika manatsara ny kalitao fampianarana zay ao anisan'ny voafaritra ao anatin'ny ODD ao amin'ny arana faefatra. Fa ho fanatsarana ny tontolon'ny fifanakalozana ara-bola eto Madagasikara sy ny fanamorana ny fikirakirana ny vola dia nanao fifanarahana ny amin'ny vola sy ny BOA Madagasikara. Fifanarahana izay anome tombony ireo rehetra izay misafidy ireo orinasa ireo araka ity fanadiadiana entiny miarin'Irina Rananja sy Doda Rajarinjato ity. Manamoratra ny andavanandro ny mpanjifa ny telma amin'ny alalan'ireo tongotra samihafa. Ankehitriny mitombo indray ireo tombotsoa azo avy amin'ny M-vola noho ny fiarah-miasa amin'ny BOA Madagasikara. Noho ity fifanarahana ity dia azo atao manomboka izao ny mamindra maimaim-poana ny vola mipetraka any amin'ny banky ho ao amin'ny compte M-vola ary azo atao ihany koa ny mifamadika amin'izay. Ankoatr'izany dia azo atao ny mijery ny toe-bola, ny mangataka ny tatitra avy amin'ny banky ary ny manontany sandam-bola ny andro amin'ny banky amin'ny alalan'ny finday. Mitazona hatrany ireo tombotsoa azo avy amin'ny M-vola ity fiarah-miasa antsoina hoe bank to M-vola, M-vola to bank ity. Afaka raisina le ataontsika le slogan ny M-vola mahazatra zany hoe simple, immédiat, sécurisé. Mahatonga an'izy hoe simple, tsotra. Araka ny resana teo moa zany indrepa ihany no manantona guichet fa rehefa avy eo n'aiza n'aiza amin'ny alalan'ny finday dia afaka mampiasa an'ilay tolotra zany. Immédiat satria eo ny eo ihany zany izay transaction rehetra ataon'ilay mpanjifa dia tanteraka zany hoe raha ho antsika mampiasa banky zany mahazatra an'ilay hoe misy date de valeur na ohatran'izay le opération zay atao fa amin'ity zany tena eo ny eo zany na ianao zany misintona vola makany avany amin'ny compte bancaire makaty amin'ny compte M-vola na avy aty amin'ny compte M-vola makany amin'ny compte BOA dia eo ny eo le izy ny farany le hoe azo antoka sécurisé dia ohatran'ny opération M-vola rehetrarehetra ny opération amin'ity tolotra iray ity zany dia validé amin'ny code secret M-vola daholo izy rehetrarehetra.
ampitombo ny firitsahan'ny olona eo amin'ny sehatry ny tolotra arabola ihany koa ity fifanarana ity satria ifameno ireo antontanisa mikasika ireo mpanjinjara eo anivon'ny telma izay mahatratra ray alina sy ny BOA izay mahatratra 2.50 ka ikasika olona betsaka kokoa. Tontosandroany ny fanaovantsony teo amin'ny telma sy ny BOA izay samy laharana voalohany eo amin'ny sehatra misy azy. Fa nankalazaina ny jobily fa 50 taona ny orena ny androany ny sekoly Masina Josefa eo Mahamasina. Nomarena tamin'ny alalan'ny fanolorana sorona masina ho fisaorana an'Andriamanitra izany notokanina nandritra izay fotoana izay ihany koa ny tsangambato fanamarena ny jobily miary ny Irina Rananja sy Doda Raja Ranjato hatrany. Efa nahatedy vanim-potoana maro ankehitriny ny kolejy Masina Josefa eto Mahamasina satria ny taona 827 no nitsanganany. Arak'izany, feno 50 taona izao no nijoroan'ny sekoly ka androany no nankalazana tamin'ny fomba ofisialy izany jobily fa 50 taona izany. Mariana tamin'ny alalan'ny fanolorana sorona masina ho fankasitrahana an'Andriamanitra ny fankalazana. Nisy ihany koa ny fanomezana medaly sy mari-pankasitrahana ho an'ireo mpanabe ao amin'ny sekoly. Trano fitsaboana ho an'ny sekoly no tsangam-bato nentina nanamariana ity fa 50 taona ity ka androany no nitokanana izany. 50 taona be ny natao be ny vita mbola be koa ny atao fa mariana angady hoe sekoly Masina Josefa Mahamasina nasedra fotoana natety vanim-potoana ny fahazanatany ny fahampanjaka efa teo izy fahazanatany teo fa repoblika zao mbola eo maniry zay fa araka ny tsodrano mendray mandray ny tao-piangonana hoe ho tratry ela indrindra mihitsy. Ho toy ny fankalazana dia isy ny fanaovana karnaval manodidina ny Mahamasina sy ny saoby ao amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina raha ampitso. Mbola tafiditra ao anatin'izay fankalazana izay hatrany no anomanana fifananana fanatanjahantena ho an'ny alarobia ho avy izao. Amin'ny vaovao avy any ivelany dia lany filoha amin'ny Republikan'i Rosia i Vladimir Poutine. Omalona natanterahana izany fifidianana filoham-pirenena izany tany Rosia tafiakatra 7.4 isan-jato ny tapavitrian'ireo mpifidy tsy nahataitra ny rehetra tsony no nandre izay valim-pifidianana izay raha araka ity fitim-baovao manaraka ity. Lany filoham-pirenena Rosia fa nefa ny Vladimir Poutine omaly. Tsy nahataitra ny rehetra intsony izany fahalaniny Vladimir Poutine ao filoham-pirenena izany. 7.7 isan-jato ny salan'ny isambato azony tamin'izany. Raha toka 7.4 isan-jato ny tahapavitrian'ireo mpifidy tamin'izany. Salan'isa izay nahitana fiakarany raha oharina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany taona 2014 ho ny komisiona misana ny fifidianana tany an-toerana. Tamin'izany mantsy 5.0 isan-jato ny tahapavitrian'ireo mpifidy ny taona 2014. Ho an'ireo Rosianina dia mahatsapa fa ity filoham-pirenena ity ihany no mahavita mitondra ny firenen'izy ireo. Raha ny hevitro, izy irery ihany no nahavita mitondra ary mbola mahavita mitondra ity firenena ity tao anatin'ny filaminana. Filoham-pirenena mendrika izy, za manokana ny fidy azy aho. Mety hoe za ve no efa antitra fa tiako aloha raha ny politika anie. Tsy misy olona mafy no io filoham-pirenena io. Tsy mitsitsitsy mihitsy izy rehefa fampandrosoana ny resaka. Efa nandrasana mihitsy io valim-pifidianana io. Efa izay no lahatra ka atao ahoana ny hanovo izany. Voaporofo fa tsy tia fanovana ny olona ka aleon'ilay teo ihany. Izy ihany koa no nahavita be teto. Vladimir Poutine izay tsy nanadiny ny saotra avetrany ny vahoaka raha nareny valim-pifidianana. Ny isa 7 ireo kandida nirotsaka ho fidiana filoham-pirenena ny fanandrana tamin'ny Vladimir Poutine. Kandida izay rehefa nareny valim-pifidianana dia samy nanambara fa ny fifidianana omaly no isany maloto indrindra tamin'ireo fifidianana nisy tany Rosia. Marihana fa 9 taona ny fotoam-piasan'ny filoha Rosianina Vladimir Poutine. Fa fanteliny kosa izao no nitrangana asa fampiororona tany Austin tanàna iray tao Texas bomba no mipoaka tao an-drenivohitra tsy misy aloha ny ainana fohy fa maro kosa ireo naratra ireo tompona ndraikitra any an-toerana izay tsy mitsahatra manentana ny mponina mba ho maila hatrany.
tsy amperinandro akory ny asa fampiororana ny tranga farany dia efa nisy bomba iray indray nipoaka tao amin'ity tanàna iray antsoina hoe Austin ity, tanàna kely any Texas. Ny mpitandro ny filaminana ao an-toerana dia tsy mbola nampifandray ity tranga ity tamin'ilay niseo farany ny 2 sy ny 12 ny volana martsa farany teo. Tranga izay nahitana bomba iray nipoaka ihany koa ary naharatra olona maro. Efa notolian'ireo mpitandro ny filaminana ilay bomba ary fantatra fa isan'ny mahery vaika izany ary miantso ny mponina mba ho tony sy mailo hatrany izy ireo. Il ne s'agit pas seulement de ne Tsy pas vitany hoe tsy mikitika fonosana iray mendrika bomba fa tokony tsy hanantona izany mihitsy raha vatany vao mahita. Ary tsara ho an'ny rehetra raha tonga dia miantso ny mpitandro ny filaminana avy hatrany raha vao misy tranga mampiahiahy. Ny governoran'i Texas izay nanampy $10,000 ho an'ireo izay mahita ny olona tomponatsoka tamin'ny trangana asa fampiororana nisy tany an-toerana. Ny farany teo izay nahafatesan'olona 3 ary naharatrana olona miisa 10. Izay ny vaovao azo natolotra tamin'iny tapany actu iny sy ny la une moa zany iverina ao anatin'ny zanam-pandaharantsika rehefa aoriany ireto dokam-barotra ireto nefa ny miandratsika amin'izany. Ireo voka-dalao isan-karazany no ameny ny fandaharana ID-sport amin'ity androany ity. Andro iraisam-pirenena ho an'ny andro italiana androany. Avy aiza ary vita inona ny spaghetti izay nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peo ny logité. Hafakely, lehilahy iray mahavita mametraka pipette miisa 290 tao anaty volombava no arahantsika. Aorinan' ireto dokam-barotra ireto dia mbola izay menatany ho iaraka aminao. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao tapany faharoa izao hatony anarahantsika ny zanam-pandaharana ho ianao insolite ary ny ID-sport. Ny zanam-pandaharana ID-sport dia hitondrananao ny akon'ireo lalao ara-panatanjahantena izay nisongadina tamin'iny herinandro iny. Ireo voka-dalao isan-karazany no ameno ny fandaharana ID-sport an'io isan'izany ny nandresen'ny Fossa Junior, ny AS Sport lui tany Maorisy ka natafita azy ireo ho any amin'ny dingany ampavalindalana ny hiatrehan'ny Barea lalao ara-piralahiana roa any Togo sy Kosovo. Ny nisongadinan'ny Club SK tamin'ny fiadiana izay ho tompon-dakana manga taranja judo ary ny niatrehan'ireo mpanazahatra sy mpitsara ny taranja savate boxe française fiofanana ny farany herinandro lasa teo. Vao ara-panatanjahantena izay taterin'ny Andry Lalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Taorin'ny fandreseny roa nohatra tamin'ny lalao mandroso tapobolina lasa izay dia mbola lavy ny Fossa Junior tamin'ny tsaray nohatra indray omaly tany amin'ny Kianjara be Mananjara. Ny AS Sport lui avy atsy Maorisy. Paul izay tafiditra Jean-Yves teo minitra 7:30 vao nanomboka ny lao dia efa niezaka ny fe izany sady nanafika hatrany ireo mpilalao ny Bob Koutwitsa ny anafana ny fandonana sy somary nisina fampikasian-tanana teo amin'ny andaniny sy ankilany. Fantrangana tsy nampozina ihany koa ity lalao ity satria niditra avy any ivelan'ny arato ny baolina izay nitakany Dax kapiteny Fossa Junior. Tavita amin'ny dingany ampavalon-dalana eo amin'ny fiadiana amboaran'ny Confédération africaine izany ny Fossa Junior. Tsy mbola fantatra kosa izay fanandina amin'izy ireo fa ny efa fantatra dia hanafika indray ny Fossa amin'ny lalao mandroso.
ho fanomanantena amin'ny fiatrehana ireo lalao ho an'ny fanitsanana ny atrehana ny fiadina izay tombon-dakany Afrika na CAN 2019 ho avy izao dia hanao lalao fitsapana indromentona i Bare Madagasikara. Voalohany amin'izany ny fifandona amin'ny EPRV Togolais ny alarobia 1 Martsa. Aorian'io ny sabotsy 9 Martsa ifampitsapa amin'ny ekipany Kosovo. Lalao izay samy hanomboka amin'ny 7 alina any an-toerana amin'ny 7 alina aty amintsika any amin'ny kianja munisipaly ny Jean Roland any Francoville, France. Miamsonga eny ambony filarina ireo ekipa vaventy atao anatin'ny fiadina izay tombon-dakana Alamanga. Omaly nandritra ny andro fafito dia samy tavoaka mpandresy avokoa ireo mitanan'ny larina roa voalohany vonjimaiky dia ny SADMA manonesa 20 sy ny LGK Plus manonesa 20. Ny LGK Plus nandava nisoka foto tamin'ny isa roa ohatra tena mikanja be Mamasina. Ny SADMA kosa ny Ilkami 20 tamin'ny isa roa ohatra ihany koa tana mikanja ny Carion. Ny tanana larina fahatelo nisoka foto manonesa 12 ary faefatra ny Fosa Junior manana isa 12. Teo mirovoka dalao hafa io Maly ihany dia lavon'ny Kosfata amin'ny isa roa noray ny tana formation FC tetsy mikanja be Masina. Tany Carion kosa dia samy rava ady sala ray noray ny Mama FC sy Fosa Junior Analamanga sy ny lalon'ny Kospen Knapsa Sport na Alamanga. Ito ny alarobia ho avy izao amin'ny andro fahavalo ity fiadina izay tombon-dakana Alamanga taranja bola kitra ity. Vaovao ny taranja bola kitra hatrany dia fantatra izao fa anangana kianja manana tapis sentetika ho azy ihany koa ny kluba ny LGK Plus raha araka ny nambaran'ny filohany Andriamanampisoa Alfred. Hazaka mpijery miisa 5,000 ity kianja ity izay tsy mbola nampafantana ny tena toerana nananganana azy fa ny any fantatra dia tsy ho lavitra ny renivohitra. Ny première construction zany hoe ny voalohany aloha zany tokony mahazaka 15,000 personnes zany le étape voalohany dia ny étape faharoa tsy maintsy ohatr'izay ihany koa no ezahanay fa io moa mandeha tsikelikely satria izay le ozy nataony malagasy hoe nitao trano tsy efa nirery moa tsy maintsy atao miandalana ihany koa satria lehibe le foto-dravitra azy. Tena izay mihitsy tsy hoe ny LGK Plus irery fa miezaka isika mba hoe ho lasa hanao coupe d'Afrique daholo rehetrarehetra na ny club ary dia rehefa ohatra ka hoe mahatsapa fa hoe lalao amin'ny terrain synthétique dia malalaka mihitsy ny amin'izay fotoana izay ny fivoahan'ny terrain ary io le teneniko tamin'ny voalohany hoe tsy ho an'ny LGK Plus irery ihany fa misokatra amin'ny danadana ho an'ny rehetra ny terrain ary indrindra ireo efa nafimbarako hoe ho an'ny reny madinika indrindra ireny. Ankoatra ny kianja filaovana bola kitra dia isy kianja ilaovana basket sy volley miaraka amin'ny efitrano fisoloana akanjo sy auditorium izany. Aritra enina ka hatramin'ny 20 volana fananganana azy. Tanjo ny LGK Plus ny anangana kianja toy ity anerina Madagasikara. Kiatrika manodidina ny 80 avy amin'ny kluba 110 eto Analamanga no tonga niatrika amin'ny fiadina tombon-dakana Alamanga taranja judo ny sabotsy tontolo andro lasa teo teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mamasina. Nisongadiny indrindra ny kluba ny SK izay nahazo medaly volamena 17 tamin'ireo telo amby efapolo ny dimy. Nafinaritra satria nisy akizy performa be mihitsy tamin'ity nisy zany ny préparation tsingana manotaka ny eto ny club ny SK zany izay tena namiratra nandritra ny tamin'ny coupe de Madana tamin'ity Analamanga ity zareo koa moa nandray anjara tany amin'ny tournoi tany La Réunion dia mbola nahazo vokatra tsara zareo tamin'izany dia mankasitraka ny zareo manokana aloha ligina Analamanga ary manosika an'ireo club sasany mba hanao ny hetsika hanomana tsara zany ny athlète izay mazava ho azy moa fa dia mila tohanan'ny fédération ministère ary izahay eto amin'ny ligue dia misaotra be dia be koa ny ray aman-dreny izay tena manohana tsara ny zanany. Ankoatra ny medaly dia samy nahazo fanomezana avy tamin'ny mpitantana ny ligue avokoa ireo mpandray anjara rehetra. Nampanantena raha teo izy ireo fa anao zio farahery ao amin'ny fibatana medaly volamena betsaka mandritra ny fiadina izay tombon-daka Madagasikara ny 7 ka hatramin'ny 30 Martsa ho avy izao eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena. Oskafana amin'ny slalom eny amin'ny circuit Ivato ny fiadina izay tombon-daka Madagasikara amin'ny taranja fanomorian'ny fiarakodia amin'ity top lalaovana ity. Slalom izay karakarain'ny kluba TMF na Team Mika Faniry ka nomeny nanarina hoe slalom wins. Fisotron'ny slalom dia ny Ivato. Raha araka fantatritsika dia ny Ivato ny amin'ny piste ny TMF dia piste anankiroa.
izany hoe tomobile roa ny raha miainga asy be dia rehefa avy eo famadika ny tomobile mivadika piste be sy A indray izay manche ray dia manche faharoa ny lahady piste asy be ihany dia rehefa avy eo mivadika piste B sy A le tomobile dia ny cumul n'izay temps zay no additionnena dia izay no anarana ny meilleur temps. Vous demande de respecter les règles et l'autorité c'est bon. D'accord? Ho fampiakana lenta ny taranja Hayat Savat Boxe française tena nafatra manam-pahaizana réunion mirala ny fédération ka nampiofana ireo mpanazatra sy mpitsara malagasy fifanana izay natao tetsy amin'ny lapan'ny fandanjahantena sy ANS Ampefilo ny farany herinandro lasa teo. Ny mpandray anjara enina amby efapolo zany ny mpandray anjara afa ao anatin'ny ligy raiky amby folo izay mandravitra ny fédération Savat Boxe française et discipline sociale. Mazava ho azy satria ny fampifanana izay hoentin'ireo vahiny eto amintsika zany dia hoentina anatevenana ny traikefa sy efa ananan'ireo mpikatroka eto amintsika izay ireo ofisielina sy ny entraîneur zany. Fa mazava azy tsy maintsy hitondra vokatra tsara hoentina manana sahady ny amin'ny fifananana raisam-pirenena izay andraisantsika anjara ny velany sy hahatongavan'ireo vahiny eto Madagasikara. Taorian'izao dia hiditra amin'ny fiadina zay tomodaka nasionaly ny Savat Boxe française ary hiatrika ireo fifanana raisam-pirenena maro ihany koa. Dia zay avokoa ny mikasika ireny vaovao ara-panatanjahantena ireny aroso aminao indray izao ny hoy ianao. Androany dia andro raisam-pirenena ho an'ny andro italiana ka avy aiza ary ny spaghetti ary vita amin'inona izany izay nantaniana ireo sendra ny fandraisam-peo ny LGT. Fahafantaranao anazy avy aiza ny findreny spaghetti? Avy any Chine. Spaghetti Italie. Avy any Italie. Zany ve tsy Italie? Mipoirana izy aloha fahitako azy aloha zahay eto Madagasikara dia manao zany ny gasy. Rehefa nahita an'iny mba zahay mandeha spaghetti paty sy ny sisa dia nanokatra ny mizinina nanao ny any ivelany. Fa ny poirany azy aloha raha eto Madagasikara dia izany fahafantarako azy dia eto ny hitako. Italie? Italie no fahalalako azy. Fa ny Chine? Tsy haiko, fa ny Italie. Firenena asiatika. Asia, ohatrany hoe Chine. Raha fahafantaranao anazy vita amin'ny vita amin'ny vary. Spaghetti ve? Toa hoe lafarine. Izy aloha fangaro resaka produit chimique dia tsy hay ny fomba anazavako anazy. Akora namboarana azy raha namany koa aloha dia atody, paty, lafarine, atody, tsy maintsy misy ny levure zany ampitombo azy. Tena ohatrany tsy fantatro mihitsy a. Ohatrany tsy tadidiko. Tsy tadidiko mihitsy zany. Varim-bazaha, kobam-barim-bazaha. Ny spaghetti dia iray amin'ireo karazana paty fihinana ary tao Italia no ny andohany. Ny spaghetti dia sakafo mampiavaka sy ireo italiana nanomboka ny taonjato fahafito. Mampiavaka ny spaghetti ny endriny izay lava sy marotsaka raha mita amin'ny nouille sy ny macaroni. Tsara marina ihany koa fa ny paty fihinana izay niavin'ny spaghetti dia efa mihoatra ny 2 taona talohan'ny nahatongavan'i Jesosy Kristy teto amintsika no nahitana azy tany Chine amin'ny ankapobeny vita amin'ny farine, semoule na ihany koa ny varim-bazaha ny paty tahaka ny spaghetti. Manodididina n'izay paty izay ihany ve ny hafakelitsika ho hitantsika amin'ny sary rehefa avy eo zany. Lehilahy ray mavita mametraka pipety misa 520 sy 200 tao anatin'ny volombava no arahintsika ao anatin'ny sary hafakely miora. 720 taona izany lehilahy izany ary nanandrana izy ary nandeha tany amin'ny Guinness World Record hoe mavita izay fanamby izay tsy nisy aloha ny feptaona nomena azy fa ny isany napetraky ny Guinness World Record taminazy kosa ny hoe mba tsy latsahan ireo pipety ireo ndao arahintsika.
Kyle izay mishika no fiantso ity lehilahy ity 7 taona teratany Amerikanina amantonany maro izy no efa nanalava ny volombavany rehefa nialava izany dia nanandrana zavatra maro amin'izay mety ho vitany amin'ity volombava ity izy teo ny tsiry ny hevitra tao anatiny fa nandrana ampiditra pipette ao anatin'ny volombavany izy efa nandrananao izany izy tany an-tranony ary nokendreny tsy hisy latsaka mihitsy ireo pipette tanjony eto ny ampiditra pipette mahery ny 900 ao anatin'ny volombavany raha nanantona ny Guinness World Record ny tenany dia somary gaga iandry izareo satria voalohany no hisy olona hanao ity karazana fanamby ity ny farany misy 700 ny pipette tafiditry Kyle tao anatin'ny volombavany tsy nisy nilatsaka izany na iray aza nandritra ny minitra maromaro noho izany dia notolorana ny Guinness World Record ny tenany noho ity fanamby vitany ity izay no mikasika ireny amin'ny lohany amaranantsika ny fotoana dia andao ijery ny vinavina ny toetry ny andro ary amin'ny akabeany dia efa azo ambara fa lasa tanteraka izay ny rivodoza Eliakim araka izany dia miverina amin'ny toetrandro mahazatra izany isika izao amin'ny akabeany ara dia anjomonjombona ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritany Antananarivo ny any Antsirabe ny any Majanga sy ny any Toliara izany izy kosa ny orana Raikotroka any Antsiranana sy Fianaratsoa isy ny rotsakorana izay vinavinaina ihany koa any amin'ny faritany Toamasina ny maripana ambondrindra izay voavinavina dia any Toliara sy any Toamasina 3 degré 4 degré ny any Toliara any no haminafinana azy hiakara ny maripana manodidina ny 4 degré kosa maripana ambandrindra ny Fianaratsoa sy any Antsirabe amin'ny 5 ora mahery 40 minitra no miposaka ny masoandro ary miletika kosa amin'ny 9 ora mahery 4 minitra tonga eto amin'ny famaranana ny fotoana isika isaoranay ianao niaraka taminay hatramin'izao fiafarany izao manantena ny mbola hiaona aminao raha ampitso indray ao anatin'ny logité amin'ny ora izay efa mahazatra anao eto amin'ny fankatitalafitra izay ankafizinao toetrana nefa ny fandaharana eto amin'ny Dreamina koa aza misaraka aminay veloma tompoko mandrapitafandray ary mirarotsoa antsika rehetra ary tompoko Telma, safidy numéro 1 malagasy, Nanoutra Wanoteu. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous a présenté Bijouterie Pantsu, Manultra Noni, Logité. Mirana avy ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, mira ndava ny ankohonana. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy faina amin'ny endriny 5 centilitatra. Tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny Logité.